Manolotra ny manahoana ho an'ny isam-baravarana tompokolahy sy tompokovavy. Ny ala izay malefaka no mandrafitra ny toetr'androntsika eto Madagasikara androany hatramin'ny rahampitso maraina noho ny fisian'ny andian-drahona lehibe iray ato amin'ny fari-dranomasin'ny ranomasimbe Indiana ato. Ambany kosa ny tsindrin'ny atmosfera manomboka rahampitso hariva noho ny fanatonan'ny andian-drahona lehibe iray hafa izay antsointsika hoe front ato atsimon'ny Lakandranon'i Mozambika ato. Tsara ihany koa ny manamarika fa ho bebe ny orana amin'iny faritra Betsiboka sy Boeny iny amin'ny zoma sy sabotsy ary alahady. Ho mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra ary ambony ny haavon'ny onjany amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara iray manontolo. Dia izay izay no elona fa indro atolotra anao manaraka ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka Manomboka amin'iny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa rehetra eto Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka saika manerana ny Nosy, afa-tsy ny tendrony avaratr'i Madagasikara no andrahona ny andro. Ny amin'ny morontsirak'i Menabe ihany koa dia andrahona ny andro. Mikasika ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina dia somary hisy fiakarany. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany izao dia 15 hatramin'ny 17 degré celsius. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana tompokolahy sy tompokovavy dia manodidina ny 20 hatramin'ny 25 degré celsius. Tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso tolakandro fa ny ambony indrindra dia 35 degré. Hitantsika any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny sy any amin'ny faritra atsimo andrefana. Raha mikasa hiampita ranomasina ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto. Andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Bangkok, Johannesburg sy Milan. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Comores sy Seychelles ary Paris ihany. Hibaliaka be masoandro any Nairobi. Hanorana tandrifindrahona any La Réunion. Ho araha-kotroka izany ny faritr'i Maurice. Dia izay izay no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Mametraka ny mandra-pitafa vetivety. Mbola heverina eto ihany moa ny tenanay. Afaka fotoana fohy amin'ny météo fiteny frantsay.